Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 11 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 12 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, hanorana malefaka indraindray, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toamasina ny atoandro. Adinam-panonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka ny any amin'ny tapany atsimo ny alina, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mahalana, ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjo Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy tandrify rahona vitsy ny vao maraina, ny eo anelanelany Analalava sy Nosy Be. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny eo anelanelany i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tona adinim-panoja ranomasina, haavon'ny onjy 4,3 hatramin'ny 4,5 metatra.